Vao ny fahasalamana kosa afaka hisitraka amin'ny fitsaboana ho anivon'ny tompom-pahasalamana vaovao etsy Ampahibe ireo fianakaviana miaramila sy ny fianakaviana zandary azo everina ny taran'ny hetsika tahaka izao any amin'ireo tombo samihafa misy ny miaramila sy ny zandary eto Madagasikara. Notokanana androany tamin'ny fomba ofisialy ny tompom-pahasalamana vaovao teny amin'ny Direction Centrale de Service Militaire tetsy Ampahibe. Ny fianakaviana miaramila sy zandary no ahazo tombontsoa amin'ity toeram-pitsaboana vaovao ity. Natrehan'ny General Dominique Karakoudzafy, ministry'ny fiarovam-pirenena, ity fitokanana tamin'ity androany ity. Manao antso amin'ny fanajana ireo fitaovana ihany koa izy mba entina hitandrovana izay anana ho an'ireo faramandimby. Fitaovana sy fotodrafitrasa ny ankina ny fikarakarana amin'ny tompom-pahasalamana miaramila sy ny zandary ary ny ankonany notokanantsika. Izany dia fitokanana laboratoara d'analyse médicale hitantsika teo ny fanorana fitaovana toy ny ekografia portative, ny fontaille dentaire, ny fitaovana madinika zoraina amin'ny infirmerie mialopatrana manerana ny nosy ary ny fananganana ny guichet unique ho fampienana fivezivezen'ny marary ny fikarakarana ny antotaratasy izay ilaina. Volam-panjakana no nanatanterahana izao zavatra hitantsika maso izao ho amin'ny taonantsika rehetra eo amin'ny fitantanana tsirairay mba hakalesona ary mitaona anareo voankasiko izao fanomezana izao mba hay kolokolo sy ampiasa ireo fitaovanaireo araka ny tokony ho izy. Tsy mijanona eo ihany ny famatsiana ireo fitaovana ho an'ny fahasalamana fa elim-paka manerana ny nosy. Anarina ireo tombo miisa 7 amby 6 folo mba hitsinjovana ny fahasalamany miaramila sy zandary sy ireo fianakaviany. Tonga nanatrika ny fotoanandroany ny solotena avy amin'ny ministry ny fahasalamana sy ireo manamboninahitra. Nisy ihany koa ny fampahafantarana ireo fitaovana vaovao sy ny antony ampiasana azy ireo. Raha nitentsika tatsy amin'ny automatin'ny hematologie hoe son total no ampiasaina, ny amin'ity analyseurna biochimique kosa dia ny sérôma zany a no ampiasaintsika eto, zany hoe le raha le avy natao prélèvement iny zany a mila séparevana amin'ny centrifugeuse atsy a de le sérôma azo ao zany avokeo a no iasana amin'ity appareil analyseur de biochimie ty. Ny zavatra mety ho vitany tikatsa ny analyse biochimique rehetrarehetra ao anatin'izany misy ny atao hoe ny enzyme, ny analyse enzymatique reny a, misy ny substrat, misy ny isan-karazany. Hitanisa fotsiny ah ohatra hoe reny examen standard zay fanaontsika ireny zany a, sahala amin'ireny glycémie, azotémie, uricémie sy ny karazany ireny, ny calcémie, ny onogramme sanguin dia vita amin'ny alalan'ity appareil ty dodododony.